Takitaka izay moa zany ny ambiance teny manodidina ny renivohitra, fa tsy vitsy ihany koa ireo ny safidy nandehandeha sy niala voly teto ampovoan'ny renivohitra tamin'ity androany alatsinain'ny Paska ity. Andeha kosa hojerentsika indray ato anatin'ity fanadihadiana manaraka iarahana amin'ny Vola Ravoavy sy Mamy Rasoanaivo ity an-trano hoe nanahoana ny ambiance teto an-drenivohitra izay. Tsy toy ny isan-taona ny teto Analakely, vitsivitsy ihany ireo fanaintanana sy lalao hita tetiny. Lasa toerana toa nandalovan'ny maro ny teto, raha toa ka teny Ambohijatovo no ambohi-pihaona maro. Hipoka olona teto, hampilalao ny ankizy no tena anton-dian'ny maro teto amin'ny zaridainan'Ambohijatovo. Izahay aloha hoe amin'ity misy zazakely zany tsy afaka mandeha manao se déplacer lavitra be any, dia alenay zany no mba tsy misafidy makaikikaiky toerana. Firy zao ny ankizy entinao ao? Anankiray ihany, fa efa lehibe, efa nandehandeha lavitra any Antsonjombe any. Dia hilalao zany no tena atao aty? Tena hilalao mihitsy ka mitondra ny ankizy amin'ny manège, amin'ny machine rehetra, automobile, ohatran'izay. Mba mahafaly ny ankizy e, mba fety ny andro. Eto zany mba ohatran'ny hoe akaiky, dia zay, akaiky eto zany amin'ilay resaka transport, embouteillage, dia eto ny akaiky. Firy zao ny ankizy entinao anty? Ny aty zanako ity, zanako. Anankiray ihany? Ay, dia nisy hoe tetibola manokana mihitsy ianao natokana hoe hampilalaovana anazy androany? Tsy maintsy hoe manomana kely aloha e. Ohatrinona zao ny eritreretinao lanianao hilalaovana zay? Amin'ny 75 000, entre 100 000 eo, satria miampy an'ilay sakafo kely. Miaraka amin'ny zafikely. Hampilalao zafikely zany? Anaky firy zao ilay zafikely entinao aty? Dia misy tetibola manokana mihitsy ve natokana hoe mba hampilalaovana zafikely zay ho anina androany? Tsy nisy tetibola manokana fa ohatrany hoe tonga ho azy eto ny akaiky. Afa-po tamin'ny lalao nisy teto amin'ny zaridainan'Ambohijatovo ny ankizy. Ny manège ny tena nahasarika azy ireo. Inona zao no tena kilalao ataon'ny lahy? Manège? Zay ihany? Nahafinaritra ve le eto Ambohijatovo androany? Mamaly a, miteny. Inona zao ny kilalao tena nataonao androany? Tena manège. Dia inona koa? Dia naka sary. Nanao ahoana le kilalao androany teto Ambohijatovo? Tsara. Inona no tena nahafinaritra indrindra zao? Manège. Manège tsara. Inona nataonareo? Dia inona koa? Dia maka sary. Naka sary. Zay ihany? Ie. Tsy nanao, tsy nitaingina tomobile? Nanao ahoana ny kilalao teto ho an'se? Nahafinaritra ve? Inona zao tena kilalao nataonao? Nitaingina manège. Dia inona koa? Dia naka sary, dia voataingina tomobile. Ay, inona no tena hoe nahafinaritra tao anatin'izay hoe teto androany zay? Tamin'ny androany, tena nahafinaritra teto zao, dia tsy hitako loatra sy misaraka. Zay mety hoe be olona, mety mifanena tamin'ny namana ve teto? Tsy nahita namana mihitsy fa zay fianakaviana ihany. Nanao ahoana le fitsangatsanganana teto Ambohijatovo androany? Tena nahafinaritra be mihitsy zany le nitsangatsangana teto Ambohijatovo androany. Inona no tena nahafinaritra indrindra? Le nitaingina manège. Dia le mba be olona zany, dia mbola andeha lalao hafa zao. Dia hijerijery fety, ohatrohatr'izany e. Laharana ny lalao rehetra teto, toy ny manège sy ny toboggan ary ny karting.